Ampifaliana hatrany ry tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana ny iaraha ato anatiny ity fandarana manokana iarahanao amin'ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara ity amin'izao alina izao. Vahiny vaovao no horaisintsika ato anatiny ity fandarana manokana ity dia tsy iza izany fa Gilbert Rarizatovo izay efa mpanao gazety teo aloha mpanoratra boky ihany koa. Efa ministry ny serasera teo aloha maromaro ny kasikety hoentiny anaony fa anisan'ny mahaliana antsika rehetra hatrany manaraka an'izay famakafakana ara-politika hoentiny ato anatin'ny fandarana manokana izay indrindra rehefa mahafahapana toy izao ny toetra ara-politika eto Madagasikara. Miarabanao Gilbert Rarizatovo. Miarabanao Abraham Razafa. Reny zavatra narahantsika tato anatin'ny herinandro vitsivitsy Gilbert Rarizatovo, mahafahapana ny toetra ara-politika araka ny nambarako teo indrindra tamin'ny fandaniana nyireny volavolan-dalàna ifeny fividianana teny anivon'ny anteny miera-pirenena ireny. Tsy hiverenantsika intsony angamba hoe inona daholo ny zavatra nitranga fa ny raha nahita tato anatin'ny fampahalalam-baovao tamin'ny alalan'ny haino aman-jerina, tamin'ny alalan'ny gazety ihany koa, inona avy ireo dingana natongavana tamin'izany fandaniana ny volavolan-dalàna mife ny fividianana izany. Ny fantaniako hoe ahoana ny mety ho andraisanao na ny hoe lecture politika anao mahakasika an'ireny toetra ara-politika eto Madagasikara ireny? Sotranao, ny zava-misy ny Abraham Razafy le iany antsika amin'izao fotoana zany ny tontolo politika dia tsy zava-baovao intsony ange tao anatin'ny fotoana lava be tsy laza hoe hatrany amin'ny indépendance satria ny zavatra mba tsara ihany kosa tao amin'ny repoblika sasasasany. Fa raha jerenao tato anatin'ny ampolo taona maromaro nisy ny fifandimbiasana fahefana teto Madagasikara dia tsy zavatra vaovao mihitsy io. Ny fomba mampanao rehetra eo anatin'ny resaka hoe fampiarana amin'ny politika tao na pratika politika dia mitovy daholo ihany. Zay tonga eo amin'ny fanjakana dia tompon'ny fahefana tanteraka. Angamba le voambolana mihitsy eto Madagasikara le filazana hoe fanjakana zay avy amin'ny tantarantsika teo aloha tamin'ny andro fahampanjaka no mahatonga ny olona na ny mpitondra tonga ao anatin'izany fahefana faratampony eto Madagasikara rany dia mihevitra ny tenany ho tompon'ny fahefana tanteraka ary tsy misy afaka mandrara azy amin'izay fiteny matetika rehefa zay zay de hoe anaizao ny fahefana, anaizao ny fanjakana. Le fanjakana zay mihitsy no tokony mba hitadiava ny akademia voambolana anakiray hoe inona namaritana ity fa mahalasa fandikana diso eo amin'ny rehetrarehetra zany. Ary io ny resako anao hoe zavatra tsy niovy zay tao anatin'ny fotoana lavalava teto Madagasikara fa io de valifaty io zay ihany nahazo antikana azy anina azy vo amitinana ny resaka rehetrarehetra zay zavatra mitranga eto eo amin'ny tontolo politika rehetra dia valifaty fanaovany io ao anatin'ny fitondrana amin'ny fandimby zay tonga anaty fahefana dia ny zavatra tadiaviny dia ny anapotika ny adversaire politika niza niza teo ny fandimby teo sanga amin'izany dolodolo ary zay a feverana ny diso ao anatin'le resaka politika na dika tamin'ny voambola malagasy hoe politika ny amin'ny gasy mantsy zay politika zay de hoe afetifety fetifety zany raha vaona ianao ty manao politika na miresaka inona na miresaka inona de dika zay olona fetifety zay a ti tena zay a tsy miraharany hafa zay zay ny dikany na misoloko zay zay ny dikany ny resaka politika ao anatiny raha vao hoe be politika zay natao azy ka zavatra roa ny diso ao anatin'ny fijeriny fanaovana politika eto Madagasikara dia zay fanome fandikana diso ny resaka fanjakana zay hoe fanjakana adino fa raha ony tany demokratika ny dikany hoe fitondrana dia nomeny vahoaka fahefana hitondra ny vahoaka ary anasoa ny vahoaka sy ny firenena zay no atao. Fa ny zava-mihitsy eto Madagasikara zay zay nanaovako anao hoe zavatra tsy mahagaga io natao zany tamin'ny adro avalomana nanao zany tamin'ny resaka transition mitrano zany amin'izao fotoana zao ka ny resaka fotsiny amin'izao fotoana zao hoe rajaonarimampianina ny fony regime rajaonarimampianina resantsika mijery vilana amin'ny tantara Madagasikara ianao fa ny zavatra misy teto dia ny fandimbiasana teto zany dia tsika zany tsy tokony ho gaga intsony hoe misy an'izay io tsika aza mieritreritra zao ny zavatra hitranga amin'io
zon zavatra itangam jo wood mekwado kamda resa kana no na naoni ina musti la la pandrena dam transition deva fatatu yul lawe baza oni anratuela mlataka tsoma jo apudini anem dimem tel pultona ni yul la mazum lataka disekyu val se deva vio tunga dene la kare tuza kare so dena lo vatikaj baza ona fe nyatsum feru tsavaka manana fae fanana farafaratsini manana lai oraza on lataka kazo on mandres tadiavra vodzan fumbareta retu kayureta retuwa Monsieur Ramene any amin'ny election d'Oldor izany hoe fiazonana ny fahefana ahoana ny azonako ny fahefana eto ary izay no mahatonga ny fanjakana eto tsy mandeha amin'izy hatramin'izay satria tsy atahoran'ilay vahoaka le name fahefana zany ho azavaiko mahatonga zay de zao eto Madagasikara zavatra telo angezabe ny misy ao anatina rafitra tontolom-panjakana zany ny rafitra voalohany misy de le fanjakana andresahako io ny rafitra faharoa dia politika ary ny fahatelo de ny vahoaka ireo a mandrafitra firenena eto Madagasikara tsy fantatro na izay no mitrangany amin'ny hafa fa ny eto aloha amin'izao fotoana izao zay ny sary azahoantsika manasongadina sy manazava ny hoe zay ny zava-misy eto Madagasikara ka lay fanjakana misy de zao le fanjakana tsy araky ny eritrereta ny vahoaka azy hoe nomenay fahefana io a de iverina aminay izay fitiavanay azy zay iverina aminay izay a ka azo anasoso ny fiainanay ilay izy fa le fanjakana io a io no atao hoe citadelle de pouvoir ao citadelle de pouvoir zay fikambanana olona niakatra tao anatina fanjakana de nasiany fefy be manodidina anazy anay ny fahefana amin'izao fotoana zao tsy zao ihany a fa hatramin'ny fandimby rehetrarehetra teo de io no manazava an'ilay fiteny matetika hoe anay zao ny fanjakana anay zao ny fahefana io no manazava an'le hoe tsisy fantatry ny olona mihitsy zay zavatra mitranga ataony miverina dia mivahoaka fa le fanjakana tontolo ankapobeny ao manao zay tiany atao any amin'ny maso azy ny ataony dio le mahatonga atsika iresaka hoe tsy Madagasikara nge ny atin-dralazany fa Madagasikara fictif e le Madagasikara fictif io a le klasy politika an-dralahy io de rehefa ao izy de reny le mivadika tombontso daolo ny zavatra ataony ao de hitatsika TV tômôbila tsara tare hitatsika ty ivelany vila tsara tare eno kenitrika any amin'ny fanaovan gazety azy misy détournement ry misy détournement atsy de maninona tsy voaentsika impunité zay le citadely ny fanjakana ao anatiny io ka io zavatra tsy vaovao intsony io fa zavatra nisy hatr'izay dia mba hazahoan'le io mifonctionne arak'izay tokony ho izy de io no mitady hoe zay ihany no tsy maintsy atao lany amin'ny fividiana manaraka io de amboarinay sala amin'izao hatrany amin'ny fokontany fikity fa mba azahona mangalabato vita odolodolo zany diza miaro azy misy miaro azy eo mato zay le citadelle fefy be tamboho be manodidina azy eo ny miaro azy eo a dia ny miaramila ny tafika sy ny fitsarana voavadika hiaro amin'izay rafitra zay satria tompontso iombonana no anatiny io citadelle de pouvoir io de amin'izay nahitantsika hoe ary to misy corruption ho atsy a de ihanina ono nanodina volam-panjakana de misy mikimaky be deaibe tsy fantatro ao fa navoaka ny velona le nangalatra vola atao amin'ny banky fohibe na natao an'izao de modigadrana any matasosi ny sisa eniny olona ihany hoe to lasa nandehandeha rena any na ono le raha mato iny ary le ihany na ono to tsy voasambotra ary reto tomodina anaovana sinema nampidirina atao amin'ny sisainy penalina de mipetraka ny ray ampy tany ampigadrana de tafavoaka zay la citadelle de pouvoir mazava be zay io zany a de ny tombontsony izy menakavy mitadiaviny ao de le Madagasikara fictif Madagasikara resandra lah io tsy Madagasikara rely io fa Madagasikara n'izy menakavy io zay a no ao anatiny io zay hoe mety ho anazavana n'le hoe zay niakatra teo amin'ny fitondrana rehetra rehetra araka nyvoalazanao teo a tsy tena le Madagasikara tena izy no hoentiny fa minofinofona Madagasikara na hoe Madagasikara ny zareo a ao anatin'le fitondrana ny tianao tenenina ave hoe nyzay tonga teo amin'le fitondrana tsy nieritreritra zay tena hoe ampandroso an'le firenena na ara ekonomika zany na ara-tsosialy fa nieritreritra n'izay hoe valifaty ara-politika izay foana zay ny mety ho anazavana an'izay Madagasikara misy nytoeranazan'izao fotoana zao valifaty ara-politika iazona n'le tompontso jaloha tsara de ho jenao teo hoe tsy mieritreritra an'le Madagasikara
tsy mieritreritra an'le vahoaka dia zao lazaiko anao mbola voka vao mivoaka gazety tsy fantatro zay na l'Express de Madagascar namoaka an'izay na iza tamin'ny herinandro teo iny fa hoe tany amin'ny transition a 1,5 milliards de dollars ny vidin'ny bois de rose mivoaka teto na voaka ny environnement international agency zany zany a no ny voaka tany chiffre mivoaka tany zany a ny ndahan'izay nisy resaka sala am'izao ny teneny communauté ny membre ndreo communauté internationale ao zay tsy olazaiko anarany eto moa iza na iza zao ndre zany mba fantatro ve donc resaka ohatra aloha resaka inona hoa misy resaka tokony ho fantatro ihany ay resaka rola izy de zao ny teneny zalahy ny raha ohatra nge ozy izy misy rary zatovo ka tsy misy ny détournement ny volam-panjakana tsy misy ny évasion fiscale amin'ny tsy kombakomba isan-karazany ao tsy isy fanaovana intizy TVA fictif isan-karazany reo tsy isy ny fivarotana tamin'ny mpanjakana atao rehetrarehetra io dia mitondra vola ho an'ny Madagasikara ny arena amin'ny fotsiny hatrany amin'ny 8 milliards de dollars isataona zay la resaka reo ay ve hoa de ozy aho hoe fa maninonareo tsy micondanne an'izany zavatra any raha fantatrareo zany aoz zareo no tena kristy satria tsy de mahita frantsay loatra ny anakiray fa rolahy izy de ozy izy a mantsy anazy why don't you blame and condemn this misconduct of power de ozy oa taitra izy ahoana ozy nahafahanay condanne an'izany zavatra any anefa nareo pays souverain ao le zavatra rasany zay tsy afaka mitsofoka ami'ny raha raha tokantranonareo manokana zany zany ao anatiny io fa mbola zavaiko izy rehefa feo ao izy 8 milliards de dollars amin'ny vola tokony hiditra ao anareo inona ny tsy vita 8 milliards de dollars samborontsika ny velany any nge deux 20 40 millions de dollars 20 millions de dollars 200 millions de dollars sahala am'izay tsy zao ihany mafatra amin'izay izany zavatra any tsy vao zao vao nisy zany trafikana fananam-bahoaka sy ny arem-pirenena zany fa mitohy fotsiny izy amin'izao fotoana zao satria le citadelle de pouvoir fonctionne tsara de sahala amintsika le taloha miresaka mamango fahoriny hoe fomba fanao tsy misy maratsy azy hatramin'izay zany fa de atao ifadimbiasana eto satria nahazo fakatetra any zavatra any zay io zavatra io eo ambany eo a na resaka parti antoko politika ny antoko politika eto Madagasikara misy telonjato mahery tsy fantatro mbola mamarina azy am'izao fotoana zao na tsy mamarina azy tsony fanaovana politika eto Madagasikara zavatra tsotra ny mahazo hitatsika de hoe ny PSD ihany lasa rema arema ihany lasa ino moa ny any président Javier Albert UNDD UNDD ihany lasa timatim ihanyany lasa TGV TGV ihany no etsetra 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 no lasa asovena zany ny politika nefa ny politika zany no tokony irégule zay fiainam-pirenena zay tsy manao balise ny fiainam-pirenena sala miaramila ihany ko anefa zany tsy ao le izy fa ry zalandray le mpanao politika indray mananika an'le citadelle mbo miakatra an'le tamboho hoe ahoana zay fa hiditrato zay fa ahoana ny fomba hifanarahantsika de eritreretinao zany zavatra any fa na zavatra roa ihany reflexreo hoe ndao ahongana mba itsika indray hitondra na hoe ndao ananika an'le citadelle de mbo hiaraka amin'ny zalahy ihany ko ao anatiny mizara tombontsoa ao dia lehibe ny lidera fanilo manazava azy tsara an'izay fihetsika ny politika izay tamin'nyity herinandro ty tamin'ny herinandro lasa teo aho hoe aa zay ange raha tsy tafiditra anaty fitondrana tsy afaka manova e raha ti ivelany zay tsy afaka manova iny de rehefa aveo ihany izy micontredire an'le teneny no hoe zay ange tsy enona ao anaty ahoana monenony olona anao ny olona ny fanarako ao zavatra efa politika hafa ny azy de anao avy ty ivelan'ny hiditra tao hankitanana fotsiny ianao sisa fa ny olona efa manana ny fifanarahana mivantana mikasika amin'ny fahefanao anatin'io zavatra io tsy hizara fanjakana aminao mihitsy izy zay ny atoko politika ka ny atoko politika tsy afaka manao na inona na inona am'izao fotoana izao
fa dia mivory eto, mivory ero, manao an'izao ero, sady zavatra efa tsy mahagaga koa, fa zavatra efa fanaova ihany io zavatra io dia malahelo fotsiny ity ivelany ity fa impuissant sady tsy manambola anao zavatra moa tsy manao ininona, tsy afaka hilatsaka, fa raha mbô hilatsaka dia efa hangina lisitra fotsiny sisa fa ny filatsahana ao anatiny io dia vaovao fetra reto ihany grand candidat ao anatiny io na candidat poids lourd efa fantatra ny Rajaonary Mampianina, Andry Rajoelina, Ravalomanana, zay ny poids lourd ao, ka raha io sy ny deuxième tour, ray roa amin'ireo telona reo nanao raha tsy misy zavatra prise de conscience anakiray. Fa telo ny vahoaka. Ny vahoaka dia le taona hoe laisser pour compte. Ny vahoaka dia mijery fotsiny ampiasaina rehefa misy fifidianana dia aingona t-shirt dia asaina amin'nylanja banderole dia ameo anay indray ny fahefana fa raha vao vita zay fifidianana zay tsisy mijery vahoaka zany eo hoe any ny vahoaka misy mpanao politika misy tanàna any mety commune mety distrika mbola tsy hita mbola tsy nandehana ny tongotry ny mpanao politika entiny ity Madagasikara atsika ity asa 120 sa 100 firy ny ino ity ny distrika firy amin'izany 1500 commune firy amin'izany efa hitanao 17750 ny fokontany firy amin'izany ny hitany fitondram-panjakana ka zany anaovako anao hoe reo vahoaka reo de reo no mizaka ny mafy ao satria efa lasa ny olona ry amin'ny citadelle ry sy ny namany na vahiny io na inona io na teratany ny zavatra rehetrarehetra dia anao mitaraina fotsiny ity lafo be loatra ny jiro lafo be loatra ny essence dia akatra ao ny tsy zakanay intsony lay fitonjato ny frais zay fotsiny sisa nonao nao fa misy miaino ve tsy misy tsy misy miaino satria ny zavatra ananao anatin'ny zavatra io a efa tavela ty orienta io ianao tsy ampiasaina raha tsy amin'ny resaka fifidianana ao ianao vao andrandraina hoe anareo ny tompon'ny fahefana ianareo ny manapa-kevitra amin'ity fa saingy rehefa ingonin'olona amin'ny t-shirt somen'ny olona varaka poka mivadika dolodolo indray ny eritreritra dia lasa manoana n'le teo ihany ndray zay ny zava-misy eto Madagasikara ary zay mekanisma zay ny manazava an'io rehetrarehetra io ao le valifaty ao le citadelle pouvoir ao le mpanao politika tsy mahavitana na inona na inona toko politika tsy mahavita na inona na inona ao anatiny io fa nonaona fotsiny ary ivelany sehetra reha zay tsenon'ny olona akory ary eo ny vahoaka zay anjadiny zavatra mafy indrindra ahoana moa nanekenao an'izao ohatra exemple ray lazako anao hoe tsy misy mijery vahoaka zany eto ohatra raisinao fotsiny hoe knapsana fisotrondronono ny robe antitra reo ny azy to reo ahoana ny anekeny fanjakana manapa-kevitra manao politika sosialy eto Madagasikara eto ny zavatra sala amin'izao hoe raha maty le rangany asa mpiasam-panjakana izy resako an'izay a raha maty io rangany asa io de ny vadiny eo de ny ray apatelo lay fisotrondronono azo ny sisa no azon'le vadiny nefa tamin'ny vadiny asa dia ny tao anatin'ny vola kitapom-bolan'ny tokantrano izy mivady sy ny zanany no nakanan'le cotisation na loa tany amin'ny fisotrondronono de nahonina rehefa maty le rangah de tonga de ny antiera sisa mbola zany raha mbola eo ihany knapsa zao tsara ny knapsa inona ny idirany knapsa ny fanaovana tera nefa amindreo be antitra reo misy mandray 350,000 fotsiny asa tsy fantatro na isa telo volana na isaka roa volana tsara le hoe mampitombo ny sport eto Madagasikara mampiroborobo ny sport eto Madagasikara fa lahara-pahamehana ve aloha zany raha izako mivoaka ny velona Madagasikara dia sisy ihany bola azotsika lahara-pahamehana ve zay fametrahana an'izany terrain zany ve lahara-pahamehana sa hospisy ho an'ny be antitra danao le zavatra zay satria ao anatiny exemple ray fotsiny zany anomezako anao hoe misy distorsion kezabe ao anatin'ny feritreretan'ny fanjakana ny atao hoe firenena sy ny fahazahoan'ny olona n'izany hoe inona ny eto 'ny fanjakana atsaratsara ny fiainao jereo ny tokantrano anakiray fa tsisy entiny fa tsisy zavatra aport'ny fanjakana ny eo na kely azy au contraire mihinana an'le olona indray a ny fanjakana ao anatin'io zavatra io zako tsara inona jereo ny tokantrano naiza naiza eo inona ny tena eto 'ny fanjakanao raha marary ny zanakao raha tsy mandoa volan'ny hôpitaly ianao tsy mahazo fanafody eo na raha azy fa amindana moa dia exemple ray meko anao
nisi saza vene banvuta na nipran teny lavarangana de lasan lerany teny anjera to vato ny lohany de nampidirina to amin'ny hôpitaly ankiray to Tananarivo rehefa nampidirina tamin'ny hôpitaly ankiray lehibe to Tananarivo tamin'ny valony tonga tao le zaza tamin'ny dimy arivo vao niantso anahy le olona hoe mijainge tsy misy mandray mihitsy zay ato fa sao de mba afaka makatenao fa tsisy vola mihitsy zay andoavana any lany de tsy ndraisy le olona lohony le zaza nitotona tamin'ny vato tsy nrara iny le dokotera tao mihitsy vao hoe tsy naloa volako amin'ny dimy vo lasana naloa le vola zay vao nataony opération maty le zaza inona zany nety ny fanjakana ray aman-dreny sy mpiavahoaka ho an'ny olona amin'izao fotoana zao ny jiro miakatra jiro miakatra ny fiainana miakatra ny fanafody tsy voaloha raha vao tsy voaloha dia tsy miditra hôpitaly ianao zanja ka inona ny ilana an'la fanjakanao nefa ny ilanan'la fanjakana miahany zay vahoaka zay mampiroborobo ny fiainam-bahoaka sy ny sisa tsy misy zany donc io vahoaka io very tanteraka ao anatin'la rafitra nazavako anao am'izao fotoana zao io tsy voazao io fa hatramin'izay zavatra rehetrarehetra zay zay ny ainana eto Madagasikara ka raha hoe hatramin'izay a zany hatrany amin'ny taona enimpolo sivinjato sy arivo raha ny fanarahako ny fanoakevitra izay Gilbert Rajatova ohatra milaza ihany ianao hoe nantany ianao teo hoe maninona tsy kondanenareo zany zavatra izany tsika ve zany malagasy hoe zany efa kondane mihitsy ato anatin'ny ty tantara teo anatin'ity raharaha ty hoe nanomboka tamin'izany de efa tsy tokony hotahitra ntsony tsika fa normal zany lao andeha ny valifaty zay tonga eo dia mandeha indray valifaty tsisy mieritreritra an'izay fampandrosoana ve ao anatin'la fanaovana an'la politika eto a Madagasikara izay le olona tsy manana hery anohatra an'la zavatra misy manay taitra azy hany hoe ndeo tsy kidina an-dalambe dia mba very ny faniova azao every ny faiova tokoa amin'ny olona mandraitra ta kanjo rehefa azo la fahefana dia miverina ho azy taolo la fanao rehetrarehetra zay nge mahatonga an'io zavatra io zany hoe tsy misy zavatra azotsika atao eto raha tsy misy ny manam-pahaizantsika amin'ny akapobeny sy ny mpanao politika atsika mijery amin'ny akapobeny manao recul dia mijery hoe inona anao atao fa raha lefantsika sala am'izao io ka mbola andeha eo indray io le resaka alefantsika le fividianana kozagaaaoka manao ohatra fividianana za tsy manohatra an'le fividianana zay ihany nazahoantsika manao ina moa sy ty fifandombiasam-pahefana demokratika fa izao ny zavatra misy eo raha izao contexte zao sarotra be ina le contexte misy am'izao mihitsy ny antaniko anao io la zakanao ka abrahama razafa anaoanao ny tena mahay anisan'ny mpanao gazety mahay eto Madagasikara ianao zavatra misy iainantsika eto de zao insécurité généralisée pauvreté grandissante zavatra fifandonana fifamaina moa valifaty politika tsy akijanona io io ve nandeha andehanana mandeha miazakazaka mankany amin'la resaka fividianana dinona zavatra hitranga tokony alamina aloha zany le tenenao teo le resaka insécurité le resaka pauvreté reo zany loha ny tokony ho alamina zay fa tokony irosana amin'izay fividianana tsy vitan'izay fotsiny fa ny rafitra rehetra eto Madagasikara mihitsy ho problema mahatonga an'io resaka hoe citadelna pouvoira misy an'lay fiarovana an'le corruption azonao eritreretina ve zany hoe fitsarana zay hery angeza be miaro ny atao hoe fanjakana tandalàna no hita tany anaty gazety hoe nanao zavatra tsy nety tamin'le fanadinana inona moa tsitsaroko le fanadinana andraisana magistras greve zany ve zavatra enorme zany zavatra azokeritreretina ave hoe ny gendarme na ny polisy na ninona misy zavatra tsy mety tany anana ta tsy reo no hoe olona tsy manjary fa le rafitra kapobeny mihitsy mamoa varavarana mankany amin'ny zavatra tsy mety atao eto amin'ny firenena eto ny rafitra kapobeny satria ny any ambony manao a de manao randra mitarika ho azy io midina ty ambany ety ninoninona tenenina oeto hoe iady amin'ny corruption zay raha mbola zany fanjakana ataontsika hoe omnipotent zany zany hoe manana ny fahefana rehetra am'izay tiany atao eto na tsara na ratsy no misy eto tsy misy zavatra reo atao eto ahoana moa ny eritreretanao fa misy vahoaka anajalalàny eto a raha mialavany ministra anankiray na dg na ministera anankiray a mampanoainy sirene de mibrule sens unique mandeha
nyula lato na tembuta yaji fanza kana inzani anto kumode voluani aona mo nani keni vaoka we uisavuta vane trafata nwe yana unda ne de turna manam na miliara tochan tsumisi ni nakuri ochan tsumisi fisambora na misi fisambora vasine mafutan salamlela zaito aona ni siti kanzani discipline zani dunu vaoka futan vena sene mano discipline aona ni etereta vaoka yetetam kuti fanza kanti rauti jiru fatanwe famanini na tukumu fatatuli ulange zani famanini na tukumu nti pano solera de hiru masanda fene mbunyani mabudina tiamne de midra viden jiru famanini zani tato uota salam zani manini zani tumisu manau ati mieter nifu zai masun vaoka zai masun vaoka de midra doli videna jiru mabikia kia vaoka yu lasa misi jiru doli fukutande tareta zi eran Madagascar satria ngiabe masoandro maneny ery fa kapitena fotsiny amina palo solera sansis maniny zany jato fa io zany misy efa atokon'olona natao hitondra eto Madagascar eto de reo manao anze tiny atao eto na resaka tombontsoa inona de vahoaka ho ale laisser pour compte zavatra zany ny fifidianana ve zany tsy tokony mbola irosoana raha ohatra ka itsina le raha izaho manokana de zay mihitsy satria na alefa ihany io mety schema souple kokono zay mety mandeha amiko alefa ihany io a fa misy olona mipotra ny anananany olona ny mety olona fantatra olona akaiky mivahoaka à l'image ny Xavier Albert ohatra président Xavier Albert na à l'image ny président Monja Jaune na l'image ny tsiranana taloha zany zavatra any a mety misy eto Madagasikara raha misy prise de conscience collective ao anatin'izay ka hoeko zay raha ngah le resaka amany mosy ty le resaka fifamaliana valifaty isan-karazany ity satria to tsy hoisy zavatra vanina eto anatin'ity ka raha atao ihany ny fifidianana avelor zay mba hitady olona anankiray sala am'izany fa nyizao ny problema reny olona tsotra tsy miteny manakaiky mivahoaka reny a tsy de manana ny vola loatra satria tao anatin'la citadely ny pouvoir de tsy manana vola loatra de lasa miantona eo na de mbo ihany aza le eritreritra fa ny zavatra anankiray tokony misy de ny hoe zay zavatra zay tokony hoisy orientationny ny fijery mivahoaka zany hoe prise de conscience collective am'izao fotoana zao mandeha makany am'izay zavatra zay makany mieritreritra an'izay zavatra zaho zao miresaka an'izany de mijery ianao mijery facebook na mijery réseau sociaux anatiny iny de ohatra izy ihany na tianao na tsy tianao am'izao fotoana zao tsy maintsy iodina hitady an'izay olona tsotra tsy mieritreritra an'la citadelle de pouvoir zay fa mety eritreritra manana fo kokoa mahatsapa ny fisiny malagasy sy ny ina moa tsy teo ny zavatra ihany amin'ny malagasy re anzaiko anao hoe raha misy 17700 fokontany eto Madagasikara mba farafaratsy amin'ny fatany fa tsy ny fitondrana eto tsy mahalala kory an'izay zavatra misy any amindreny resaka fokontany isan-karazany ireny zaho zao nahita tao tsirabe ohatra maly amin'ny resaka sary isan-karazany sy mandeha amina resaka réseau sociaux de miresaka amin'izao fotoa zao anaty réseau sociaux resaka dama sy resaka dama mahaleo sy ny sisasala am'izany de ozyny olona ao anatin'ny izy io ny tianay satria io manimo zay olomarina io olona tsy angalatra io olona malemy fanahy io olona micomprendre vahoaka io olona sala am'izao hitanao le fiodiny sainy vahoaka ao anatin' izy nefa izy vao eo nampitehraina an'la resaka hoe émergence Madagasikara cap 2030 a émergence Madagasikara nataony iany rajoel tany andafiny natao a rehetrarehetra reny vitrinina angezabeny natao tamin'izany zavatra any efa manomboka mitady ny olona hoe zao aloha c'est le moment présent qui nous intéresse any zavatra ialianay amin'izao fotoana zao sao de misy olona mitovitovy aminay afaka micomprendre anay raha valimanana ane tokony zay nanana an'izay image zay e fa lasa mivadika le imagena valimanana noho ny av eo de lasa tsy nakaiky amin'ny vahoaka satria na fihetsika raha valimanana na fiteny raha valimanana nanakaikikaiky amin'ny vahoaka sala am'izay manao aninareo hoe anao hoe le fiteny any mba avotra rehetrarehetra io le tena hoe politique de proximité le image de proximité tamin'ny vahoaka de io zany lasa sahirany olona fa amin'izao fotoana zao manjary mitady an'izay ny vahoaka mitady an'izay zao ny vahoaka dia lasa
zavatra simple be ka nijery nijery réseaux sociaux mal simple be le zavatra ny dama ohatra ny manao za tsy manao hoe dama ilatsaka tsy zay nyresako fa hoe olona sala amin'izany zany tadiavin'olo ny dama manao resaka an'le ity le resaka hoe inona moa ty le karazana carburant andrahoana sakafo ty etanol etanol miainga avy amin'ny mangahazo dia manao fampisehoana sara zay ho tsirabe fen'olona tsirabe dia damana dia lasa amin'izay ny réseaux sociaux matokany dama sala amin'izay iny olona iny sala amin'izao ka za miteny aminao raha misy olona sala amin'izany eto Madagasikara amin'izao zava misy par opposition ny zavatra misy eto Madagasikara zany tadiavin'olo le par opposition zay matsy mety ho hitan'olo ao amin'ny dama le antisystème antisystème dama mihira dia hitanao akaiky mivoaka ary le hirany dama traversé toute la génération mety zava-dehibe zany a ao anatina resaka politika sisa karaha izy koa moa sociologue rahateo fa tsy hoe olona anata mahatsara mahatsapatsara nyzany fiainam-boaka zany niaraka nanao ong isan-karazany tany ny maleo isan-karaza noho zany ozy izy aho hoe olona sala amin'izany zao no mety avoaka karaha mandeha io fifidianana zay le ataoko hoe schéma tsotsora kokoa amiko raha mandeha io fifidianana io a ditady olona sala amin'izany ny vahoaka ao anatin'ny élection ary zay zavatray a mety ampiova zavatra be dehibe eto Madagasikara fa saingy problema ilatsaka ve izy problema anana vola anaovana an'izany ve izy zay ny hitako hoe problema ao anatiny fa ny olona hitady an'izay olona tsotra zay zany hoe raha misy zany le ataontsika hoe outsider no andeha atsontsika an'izay olona fa efatra tsy ao anatin'le anak'le tierce voaresaka ao teo zay gilbert azatovy tsy mampanina indray zany izany raha contexte misy amin'izao fotoana zao voaresaka ao teo hoa ny insécurité ny pauvreté grandissante le tension politika sy le valifaty raha misy zany le zay olona fa efatra tadiavinao zay azo taterahana tsy misy olona nanao za tsy manao hoe azo taterahana fa raha forcena tsy maintsy mandeha ny fividianana ao a dia za milaza aminao ataotsika hoe milatsaka tamy milatsaka tamy za miteny aminao amin'ny analyse politika ko fa tafiditra ao anatin'ny deuxième tour tamy ny antony de zay zavatra hoe le olona mitady an'izay andray ary ny premier deuxième tour eny deuxième tour anakiray zay c'est normal raha jaolary mampianina za lazako anao manofony akoatra an'izay satria reo a ny akiray ao anaty fitotroana ny akiray antisystème mety izay makany amin'ilay resaka hoe dia ao amin'ny deuxième tour ny olona ny efampisa raha ohatra ho a ka forcena fividiana fa saingy za mieritreritra hoe aoka tsy forcena ny fifidianana fifidianana forcena any mba zavatra be dehibe eto mbola tsy manompoka azy io dia mifanentsika raha mivody tany ety any ho any aminah tety zamita vaovao iativana fahefana ifahivizarana fahefana tsy fantatro azy zay fijeriny olona azy efa zatra cliché tamin'le resaka ratsy foanatsika resaka ratsy foana hoe io a ilona moa za fa tsy fampizara fahefana sy ny sisa tsy maintsy zay foana ve tsy maintsy de olona tsy maintsy olona mania moa zy teo tsy maintsy olona mpandrombaka fahefana sy mpangalatra dolodolo ve ny eto Madagasikara eto sur 22 millions d'habitants dia tsy mba hohitatsika ve ny olona farafaratsy ny olona telonjato mitondra fanjakana eto manana mahaizaty satria efa zava-doza nazo an'ity firenena ity raha alefa fotsiny amin'izao ary eo anatin'izay ho any intellectuel zany ininona tenenina manam-pahaizana natonga an'izao firenena izao sala amin'izao de démission ny manam-pahaizana démission ny manam-pahaizana rehefa nanao démission manam-pahaizana ce sont les autres qui ont pris la décision à leur place zay izy de reo tsy fantany akory zany atao hoe notion itikana pouvoir sy déontologie na fahefana zany tsy fantany akory zany de reo no mitondra fanjakana reo vaovao olona tongatonga ho azy tsy afaka nandika olo farafaratsiny a ny intellectuel rehefa miresaka problème de fond fa tsy problème superficiel na problème madika vilana hoe ahoana ty misy volagnano hiditsika rehefa misy tombontsoa aoka farafaratsy ny intellectuel ny amatsy ny eterako be amin'ny intellectuel de zao ny intellectuel misy limite ny intellectuel matetika à 90% de misy limite zay de zao tsy de manana culture na vola loatra tena manimba saina matsy io culturena vola io manimba saina eto Madagasikara io argent facile io za tsy manao mihitsy hoe nivellement par le bas na resaka hoe alahelo kavana fa alahelo mahita ny namana tafitana sala zao tsy zany problema
fa ny problemako firenena. Ao tanatiny ity firenena ity tsy misy firenena mandeha raha tsy manam-pahaizana diso ny lalao ka manondrana ny manam-pahaizana koa nge rehefa marina izany. Misy manam-pahaizana fa tonga fahefana mivadika tanteraka koa ny lohany. Dia lasa koa manao ny ataony fa na izanona izany misy olona tsy maintsy misy olona azo andehera ny eto. Izao ny zavatra azako anao ampy izay. Firy taona nisy iny ity firenena ity nijaliany nivoaka malagasy sahala amin'izao eo ambonina harena be sahala amin'izao zavatra mamenatra ny eny zavatra misy eto Madagasikara e. Ny zavatra misy eto Madagasikara dia tsy misy sahala amin'ity firenena ity tamin'Andriamanitra tany nataon'Andriamanitra nomena fahasoavana manokana ity fa ny problema antsika tsy haitsika napita an'izay fahasoavana izay ho an'ny vahoaka fa ny rakofa ny fitondrana fotsiny izay dia nahazo menakavy. Fa raha ohatra ka tsy lanilaniana ny arena eto, raha ohatra ka mieritreritra fotsiny fa ny mpitondra na mpanao politika mieritreritra ka an'izany fahefana izany hoe andao aloha jerena ny vahoaka e. Raha nijery ilay vahoaka ny izy ka miaina ao anatin'ilay fahafahana miaina ny vahoaka voatsabo mivady aman-janany mianatra ny zanany manana trano desanty izy sahala amin'izany dia tsy miaina kokoa ny alahelom-bahoaka fa zao nge mitrosina amin'ny tany ny vahoaka ny fanjakana manao ny tiany atao tsy fanjakana zao a fa fanjakana globale hatramin'izay zay resako zao. Ao anatin'ilay contexte zay ny Gilbert Arzatova misy an'ilay fandaniana ny volovolon-dalàna efa ny raha sy ny resantsika teo ihany. Misy indray amin'izao fotoana izao ny atao coalition eo amin'ny tima ny mpomba ny Ravalomanana Marika sy ny mpomba ny Andry Rajoelina zay teo amin'ny sivy taona lasa teo a. Nisy tena ady mihitsy ny tamin'izany fotoana izany sivy taona lasa tany amin'ny 2009 tany. Tafiditra anatin'le lova resahanao sy le fifandimbiasana hatramin'izay tamin'ny 50 sy 500 sy arivo izany tsika izany. Tafiditra. Voahozana izany nataniko teo voahozana mihitsy ao anatina dimy taona aoriana indray dia mbola hiverina ihany ve izay zavatra izay raha ohatra ka zao rafitra zao nao jereo hoe iza ny eritreritra hoe tima sy tsina mbosy teo tima sy mapara hiaraka. Dia izany ve tsy zavatra hafahafa ny fijerena izay fa zao fotsiny io ilay resaka ao anatin'ny tafiditra ao anatin'ilay cliché ilay valifaty hoe io rangaha ray io ny adversaira antsika adversaira imbonany io azo tsy mipetraka tsoa ilay valifaty tany amin'ny 2009 amin'izay fotoana izay tsy le valifaty any tany amin'ny 2009 ny vo ah sistema fotsiny hoe l'ennemi de mon ennemi et mon ami zay ihany équation tsotra sahala amin'izay fotsiny eo satria le resaka valifaty no mipetraka ao anatiny loha io aloha fa minoanao zany fa raha vao miaraka ora ka misy zavatra anankiray mahazo an'ny régime raha jaonary mampianina de iady ho azy io indray reo raha vao milanao zay tsy miaraka aminareo tsony ahoana zay niaraka aminareo zay io io le hoe alliance contre nature ka zay zavatra zay a zay le fanaovana politika mamenatra eto mamenatra satria nahoana nahoana tsy afaka miala amin'ilay resaka hoe etiketina mpanao politika ihany koa zay nefa ny ainantsika eto hatramin'izay ary io zavatra io a au bout de la chaîne an'io fahefana daholo ahoana anaovana fahefana daholo hitambatra raka hampanjarana an'io na atao anaovana an'io a na hibloquena processus sahala amin'izao sy sahala amin'izao fa tsisy ady hevitra de fontany hoe ino ty firenentsika ity io ilay mody mitomany hoe mampalahelo ny firenena sy ny anona rehetrarehetra io zavatra larme de crocodile io satria io zavatra rehetrarehetra io misy mpanao politika mahavatra mitomany mihitsy mandra mampalahelo ny firenena zao ve anaovana ny firenena mitovy ihany fa mody manao iny le takataka ny hoe geste technique an'i Ronaldo tamin'ny bisikileta aniny namonoana baolina tamin'ny Juventus de Turin mba impressionnena ny vahoaka fotsiny fa mitovy ihany reo ka raha mifidy ianao hoe ifidy any anina amin'ny stellareo c'est déjà bien pierre pour habiller Paul zay fotsiny io zavatra io fa ny zavatra tadiavina de fanovana radikale le radikale zay tsy miteny hoe ndao atao an'izao na inona na inona fa ozy za hoe misy prise de conscience collective miainga ao anatin'ny zavatra io de alefa io fa resaka ao anatin'izay hoe ny renouvellement na classe politique mandeha ho azy io raha misy zavatra raha misy manaiky no hoe misy fahefana anakiray mipetrako ny azany idealiste be amin'izay misy fahefana anakiray mipetrako de zao no mesurany l'exemple vient d'en haut noho izany a un tsy misy ministra mahazo brûler
ina motis brûler sans unique intune. Faramis brûler sans unique, j'ai police maïtani qui est un sample dans les mères amilaini, mère les ministres aïne, tonga de valam tuer, raisai non peta keto. De métiou van fanzakana satia, démystifier le pouvoir. Faitoni le pouvoir est un petit peu démocratie, démocratie de l'an yue. Le résaké état de droit, état de droit en fitunran yue. Fali état de droit, tena ta diavoka, tsei l'état de droit de vakine na terapeue, tena mis fanzakana mtundra. Azoli zavra salam zai, dimi ramis futsan fanzakana et kama fona yu, résaka buna pouvoir yu, résaka fapunanona sirene zako metiu, manala yu résaka. Resaka kokarda na tomobile ny fahefana io de hita mivoaka fa miova sady zavatra raha mahita izy ministra na mahita izy premier ministra ka milahatra ny anatiny ambotehiazy tonga de miova ny toetsain'ny vahoaka zany lazaka anao tsy zavatra sarotra manova zavatra eto Madagasikara eto a fa fananina tsy atao satria tombontsoa no arovana eto fa tsy fanjakana no entina raha mba premier ministra manko izy mba chef d'institution mba anatin'ny lalàna ihany zay Gilbert Rarizatova fa ny ankoatran'izay rehefa tsy anatin'ny chef d'institution non raha ho anatina lalàna ny olombelona ihany manao lalàna fa rehefa ti amin'ny modely eto Madagasikara eto tsika saofo ngamba hoe zavatra angeza be dia zavatra madinika sahala amin'izany tokony hita amin'ny vahoaka Abraham Razafy zavatra madinika sahala amin'izany ahoana ny inonao fa misy fanjakana eto hoe ny jardiny Ambohijatovo dia ataotsika anongany ra valimana anao ataotsika jardiny any demokrasia de voazonao ny fahefana tsy misy mahazo voro intsony a sasa ahoana nananao fa hoe hitondra fanjakana tokoa le fanjaka exactement tsy avan'izay koa ny misy amin'izao fotoanzao tsy resaka rajoela fotsiny resako nao resaka transition fa je traverse toute les républiques tirako avy atrano mahakasika indrindra zay le demokrasia izay a ao anatiny ny volavolan-dalàna efa lalàna moa izany amin'izao mifeny fifidianana iny mahakasika ny iainao manjery tsy miankina ahoana ny eritreritrao mahakasika an'izy ka iny le izy de ohatra izy ajondrena anareo velona ngoa mahitako tamin'izany ahoana moa zay hatramin'izay zay tsy avelanareo hiditsao amin'ny TVM ko noho zao zay asoinareo mandefa ana gratuit zao le zav zay le zavatra ahoana ny mety vita zao ny analyse rehetrarehetra tany ananana tany aizytsika ny tsy tonga ny TVM de ana matanjaka any ndao amboarina sala amin'izay mba zahona miditra ao anatiny io zany le izy ao anatin'le resaka valifady daholo zany rehetrarehetra zany e sy le resaka fampandrina drisa amin'ny vahoaka mba hanomezana le ana de demokrasia fa io a ny zavatra de miditra amin'izay zavatra ianao fa ny zavatra fahefatra angeza be tena angeza be satria manao contourny zay zavatra nazavaiko rehetrarehetra zay de mifanaova gazety io zany manimba zavatra be de be eto Madagasikara marina fa mitady an'le resaka le fafahana sy ny sisa fa le fanaovana inona moa filazana zany intégrisme anatiny fanaovana fanaova gazety tena gravy misy gazety fa zaloha anisany gravy mitera manoko tsy hoe eto a de mitera ny TV plus aho anatin'izay farafara tsy zany tsy miterinareo tsy mindaninareo a sy tsy anjara koa mijere mindany amin'izy nareo fa anisan'ny anankiray a mitana an'izay etika sy deontologie fanaova gazety zay ianareo zay fijeriko azy mety diso a amin'ny fijerin'olona azy mitana an'izany la gazette de la grande ile mitana an'izany ary za tena mijero hoe za tsy tompona andraikitra aminao zany tsy fitsarana nataoko na inona na inona fa mijery fotsiny amin'ny mampanao gazety aho hoe rehefa tsy makany amin'ny fiandaniana fahatany hoe amina zavatra efa fantatra fa tsy mety indraindray dia posena fotsiny tsy maintsy mety io ary miloza de zao rehefa tsy mandeha tsony io zavatra miposiny io dia mivadika indray ny langa ny fitenin'le mpanao gazety ao anatin'le ligne editorial zany hoe manaraka ny onjany zava-misy fotsiny zany tsy manaraka ny onjany hoe iza matanjaka eto amin'ny firenena zay fotsiny ny tompony fahafa ny tompony inona moa izy teo ny tompony presy rehetrarehetra samy manana ny fiandaniany avy fa ny amiko a rehefa mahay mijoro an'izay le hoe juste milieu lahy resaka objectivité ao anatina fanao gazety zava-dehibe zany za miteninareo fa za tsy miteny hoe gazety rehetrarehetra fa za tsy anjarako ny tsara an'izay fa anjarako ny teny kosa hoe reto mba mahafinaritra tsy mitsara akory zay fa anazay mety diso a mety marina ny la gazette de la grande ile fitako tao le nouvelle ary ny express
na de fatatrareo mientany amin'ny zanana retretra mba misy objectivité ao anatiny ary ohatra haina manjery ngamba voalohany amin'izay ngamba ny TV plus matonareo a lazain'ny olona fa number one eto Madagasikara mety marina zay zavatra inona ny zavatra zava-doza ao anatin'ny famafazana analyse fangaro ny information sy ny analyse sy ny commentaire tsy fantatra intsony a dia mian-dany fotsiny a dia manosika fotsiny ireo tsy mitondra na inona na inona amin'ilay any olona toanany inona olona kalaina zany lazaiko anao ny extrémisme tsy miabotir sa aboti a rien sauf any amin'ny accident rehefa avy eo zay ihany fa takan'izany nahazony TVM nyeny atao anatiny hoe TVM eo a tamin'izany tondra TVM niezaka ninoninona ny teleny ministra mibaiko a nampidiriko tao foana ny opposition sy ninona zany fomba ny anankiray hoe aza tsy nijanonao kelabe tao amin'ny TVM fa heritaona dia ny ala ary reo anatin'izay zany no zavatra tiako anatin'izay dia ny hoe fahazahoan'ny gazety milaza ny marina farafaratsiny mizava misy miinforme ny vahoaka marina adiditsika zany e adidi ny fanaova gazety milaza ny tena hoe omeo ny information dia anjaran'ny olona miady amin'iny hoe inona marina ny inona ny tsy marina zay nanaovako hoe misy gazety ihany eto manao ny asany ary reo zavatra eo ngamba mba iveriko hoe miaro ny tompontsoa ny vahoaka eto Madagasikara eto fa raha tsy vitatsika izay ao anatin'ny fampalalam-bo vao isan-karazany eo a dia mitarika amin'ny firenena mankany akady ihany ko tsika ary lasa tafiditra en fampidiana politika fotsiny amin'izay ny asa fanaova gazety zay anisan'ny accident zava-doza angezabe eto amin'ny firenena eto zava-dova faharoa mitovitovy amin'izay ihany a dia misy miezaka manapotika ny firenena malagasy normal ny tamin'ny andro colonisation nametraka an'la resaka hoe civilisation anankiroa mifanohitra no natonga ny colonisation dia nentiny fotsiny zany siècle de lumière tamin'izany no hoe itia mazava ary tia maizina la lumière eo l'obscurantisme zay ngeny natonga ny tety io hoe ary zay no natonga ny firenena sala amin'izao amin'izao fotoanaizao a dia mbola tsy conscient ihany tsika hoe potika any la firenena malagasy jaona tsara zao tsy misy firenena malagasy soa ny azo lazainy a malagasy ty raha afaka folo taona ary zao no mitohy tsy fantatra intsony satria izay zavatra ataontsika rehetra aratsiana daolo taolo eo anatiny hoe ary misy miezaka manao an'izay aio a raha tsy miverina amin'ny resaka valeur malagasy miverina amin'izay tradition malagasy miverina amin'izay kolontsaina malagasy zay tsika potika ty firenena ity ary misy atoko mpinoana eto tsy mitady avady zay izako metsika manompo sampyreo izako metsika zoro izako metsika etsetraetsetra zavatra fampandovana fotsiny zay tao anatiny resaka fanjanahantany teto Madagasikara ary itsika zany mitady an'izay lalan'izay fotoan'izao ahoana ny ampiverina an'izay mahamalagasy zay fa tsisy firenena nandroso na afaka tamin'ny fantrana ka tsy mifantoka tany amin'ny maizy azy tany amin'ny fototra ino zany hoe ny rasinina zany ka io zava-dozo eto Madagasikara eto amin'izao fotoan'izao soa ihany fa misy ro tena mivony kolontsaina malagasy any ole kabary sy ny any mody hoe zavatra malemilemy ireny mandeha any fa raha mandeha manatrika fanambadiana ianao zao na mandeha manatrika zavatra manjosy ny zavatra sala amin'izany a efa miverina daolo la kabary tena malagasy anisan'ny zava-dehibe zay fa ny angavintsika teo zao engany mba tsy toy loatra ty zavatra atao amin'ilay resaka isako metsy kely dia mpanompo sampy malagasy isako metsy kely dia manao zao mpanompo sampy par rapport a koa zay zavatra zay ary raha vao miditra ao anatin'ny intégrisme religieux tsika dia zay zavatra zay manapotika ny firenena eto Madagasikara eto katôlika hafa katôlika tamin'ny andro Jean Paul II papa Jean Paul II dia nametraka an'ilay antsoina hoe inculturation politika de inculturation fa afa tsy le hoe acculturation matsy le hoe ongoto tao ny fakanyrasinina ny culture andreo dia alaohany fa ny katôlika nanao an'le hoe inculturation ny inculturation dia zavatra tsotra amin'ny fanazavana azy hoe ao anatin'ny fahazahoana fanekena ny kolontsain'ny olona ao amin'ny toerana no atao ny fitoriana ny filazantsara azonao zany hoe karazana fanekena ny kolontsain'ny eo an-toerana zany fa ny zavatra tadiaviny sasa mantso de ongotany kolontsaina io de soloana kolontsaina afa tanteraka mihitsy ao anatin'izay zavatra y nefa raha voangotanao amin'iny rasin'iny la olona de tsisy tsony mahafirenena ny firenena anankiray firena kely amin'ilay resaka politika satria mamarina parina ny fandarana antsika Gilbert Rarizatova crise cyclique voaresaka foana teto amin'ny firenena io nisaiky ny folo taona teo
amin'ny fandehany raha politika misy amin'izao fotoana izao, ahina ve nisy izay krizy politika izay amin'ity tontolo amin'ny taona? Raha ohatra maninona ozy ianao? Raha ohatra hoe misy fifidiana amin'izao raharaha politika alalure ouvant les choses, misy atahorana ve ny krizy politika? Satria efa niainana foana la krizy cyclique nanomboka tany amin'ny taona roa amby fitopolo. Atahorana ve ny krizy politika raha zao a ny tension politika misy eto Madagasikara? Kao mihitsy ary ny atahorana, satria joko tsara fa ny krizy la krizy cyclique apetraka ao iny a, ohatrany ina moa filaza antsanga ozin'ny olona any ambanivohitra, tonga ny atsanga anakiray de mipetraka, tonga ny atsanga anakiray de mipetraka de mifanangina sahala amin'izao. Tsisy avan'izay io krizy io raha amin'ny zareo manao géologie de hoe stratification, eo mipetraka eo de mipetraka eo de mipetraka eo. Zao a efa tonga any amin'ny tendrony somom piky ozin'ny fiteny vahiny zay zavatra zay. Inona mahatonga an'izany zavatra zao? Iny raha jerenao le ala halatra misy halatromby fiovan'ny alatromby hatramin'izay a, alatromby nisy teto sport izy aloha sport tany atsimo tany, lehilahy tsy mahazo vady raha tsy mampiseho ny heriny amina amin'ny fianakaviandra vehivavy zay tiany alainao vady, enga tamin'izany. De nyainga tamina resaka hifanaovana, de rehefa avy eo tonga amina resaka tena mangalatra amin'izay de amidy. Amin'izao fotoana izao amatsina ny abattoir na lefa omby velona mankany ivelany dia lasa amin'izay fizarana basy isan-karazany, satria lazainy tatony zandary be rehetra rehefa misy basy tena tsy fahita teto Madagasikara hatramin'izay mandeha any ambanivohitra rehetrarehetra any, dia lasa misy an'izany hoe roanjato lany dalina nafika tanàna. Zany ange tsy dali tsony, tsy dali tsony ange zany fa efa karazana milisy mitapidina zany miseme terreur any amin'ny faritra any. Zany hoe io mandalina mialalina ny problema eto Madagasikara amin'izao fantrana zao, zao fantrana zao miompampana zao fantrana zao, tsy zaka mivoaka intsony io. Io a tsy resaka hoe tamin'tiany fa fifanongoavana problema hatramin'izay tsy vavah io, tsy ny eo tsy vavah ny eo tonga ihany, ny eo tsy vavah ny eo tonga ihany, tsy hitantsika le lalina nivoahana tamin'izay. Dikan'izany de zao, raha izao tsika ny mandeha mitady zavatra anankiray apokan'izay resaka frustration alahely mbahoaka fantrana insécurité be de be io tena kao a, za miteny anao c'est le kao total. Ary io tsika mitandrina ao anatin'izay zavatra zay, fanjakana mety tsy hitovy hevitra amin'izay, reo mpanao politika meritandresy ireo mety tsy hitovy hevitra amin'izay, fa za de fampitandray manaona ataoko satria ny analyse politika hitako de makany amin'ny resaka kao io zao. Karaha tsy voalaminy zay zavatray nefa mitra io ane, tsy le hoe fifidianana ny ratsy fa fifidianana mety ho déclique mandeha makany am'le resaka kao, mety afikasika andrehetra bomba le izy. Zay fotsiny maharatsy an'le fifidianana, matsy mamety an'le fifidianana. Ka ninoninona tenenina hoe vita ny lalam-pifidianana, lalam-pifidianana tsy fanarahana efa tsikeny sasany. Ny senita iza ny tena mihiny ny senita amin'ireo rehetrarehetra zao moa zany ny rafitry ny administration zay anao ny ino izy teo ny fandisam-bato ohatrany ambanivohitra rehetrarehetra any, iza ny tena ino an'izany? Raha mandeha ny resaka hoe depuis toujours teto an'ity firenena ity mamorona fokontany fiktifa de asiana alabato isan-karazany anaty anina, fantatra daholo ange zany fa mbo tsy miteny ange ny olona. Rehefa fantatra zany a de amin'izao fotoana izao ahonany tsy barena an'izay zavatra hoe andora nga tsy hoany aloha fa andao aloha mbo misy zavatra laminy eto farafaratsiny a, iza ndray ny olona anatin'izany? De ny olona ve tsy ahita ao anatina 22 million sa olom-bahozony tsika? Aiza ndray ny vola mety anaovana an'izany? Raha voalamina fotsiny ireo lazaiko anao hoe maty matritra 8 milliards de dollars, zany ve de tsy ho haintsika de tsy hisy olona tena anao an'izany ve eto amin'ity firenena ity? Zany nanaovako anao hoe azo atao zany zavatra zany fa ny finiavana fotsiny anao anjoy hoe tsy maintsy atao ny fifidiana fa zay ny fifandombiasa mpa efa ekeko ny zavatra anankiray tetoa azo tamin'ny 2014 le resaka le fatokava Jean-Louis Robertson tena mahamasina iny a, efa mba namefy ny crise post-électorale iny zavatra iny. Fa saingy zao
tsy voaazo tsika zay valeur zay valeur angeza be iny nefa tsy nometsika hasina nanomezana an'izay hoe sao de fomba anivana tokoa zao zavatra zao fa ny zavatra misy de miasa mikrisa moramora mandeha mankany amin'izay krisy za karazan'izay ya mamarina fandarantsika gilbert arzatova ny afatra ho farany ato anatin'ity fandarana manokana ity aniny iny moa ny afatra ataoko ao tsy ny afatra tsy de hoe misy fa za fotsiny miresaka fotsiny ao e zavatra misy eto madagasikara etoa de fifanenjehna sala am'izay fotsiny raha ataoko ny résumé fifanenjehna sala am'izay reto misy zavatra azo tomboka eto resaka ekonomia io io tsy lelazainy le membre ny organisme international le lazako anao teo hoe misy 8 milliards de dollars zany fe olaninao aloha am'izao anombona zavatra raha ohatra zay fotsiny asenitsomahandro zavatra reo fotsiny a demystification pouvoir famezana modely ho any vahoaka ny mpitondra eto de olona sala am'izao zay fotsiny de manaiky mivahoaka manaiky mivahoaka ary mora entina ny vahoaka io resaka anaovana be resaka be io resaka insécurité io hoe tsy vavaha sala am'izao de anaovana tamitamima be tonga de ampidinina ny sala izo tsy resaka miaramila io tsy resaka miaramila fotsiny io solution ray apahany kely ngambany solutionna miaramila mety any amin'ny 20% any fa ny solution ngeza be ao anatiny io fifampidinina anaty fokontany any anaty fokontany io fa reo zaza maditra mangalatra reo tsy manao nininna rehetra ao anaty fokontany fantatry ny fokontany anao e resaka fifampitezany io rahapisainao ny olona reo olona manana ny fahefana ny ambany voatra rehetrarehetra any le fahefana ara-piarahamonina ny resako anatin'izay na resaka mpitondra fivavahana zany na ny sojabe zany na ny ino izy ity ny ampanjaka zany sy ny rehetrarehetra za miteny aminao fa zavatra moramora mandamina any eo fa jereo nge fa raha mandehana anao any faritra tsy mam'izao fotoana zao mahaporokoditra zay ny solution hitatsika mametraka ny kolony a misy olona mitondra basy mandeha amin'iny sakara iny ray an'izay zay mandalo amin'iny inona lesy reno a kolony kolony kalony zany zany la zavatra any milisiary mitsika ihany mianakendry mametrapetraka an'izany eto maninona raha tadiavina solution ao anatin'ny resaka fiarahamonina malagasy fiarahamonina malagasy satria ao fa tsika globalisena fotsiny alefony hélicoptera ay de zanaka malagasy samy zanaka malagasy ny fampitahnao zay ve ny solution de tsika ihany mapokan'io zavatra io raha tsy hoe efa hoe tena solution tsy azo hidivirana zay zay vao mba tao fa misy hevitra eto zay nanaovako anareo hoe tsy maintsy mila intégrena ny olona manatsaina eto amin'ity firenena ity mba andinika n'izany problema rehetrarehetra zany fa ny fanjakana rery mieritrehtra hoe zay namany aiza nahavitany iny ay le nahavitany ame vary avao ka za tsy vitany akory merci soratsika gilbert arzatovy nanaiky nasaina tato anatiny ity fandarana manokana ity isaorina iny koa ianareo nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.